Ya, dia mbola faly manonona ny mbola tsara ho antsika rehetra amin'izao harivariva ny andro talata androany fa 20 sa fa firy ny volana aogositra Raha ny laharan'ny daty sa tsy haiko firy firy aogositra androany. Ho an'izay mahalala mba ampifarito eo kely eo fa tena mba ilaiko zay azafady tompoko a. Akory aby tsika mbola tsara salama salama salanitra tompoko akory lahaly ary kozy tompoko tsarava tompoko manahoana tompoko. Manao akory tsika any Madagascar any. Ah, ny euh, resakitsika dia hoe afaka tsy manaraka ny pejiko anie nareo, afaka tsy mihaino anie nareo an. Ah, idirantsika iny avy eo an. Iny no idirantsika rehefa avy eo fa Alohan'ny hidirantsika amin'izay dia ato amin'le resaka autoroute. Ah, namoaka publication aho teo hoe ary marina fa tsy hoe lainga izany an. Ataon'ny ny ny olona zany a arakaraky ny sehatra na lehibe azy, ny toerana na lehibe azy, ny fomba nitezaina anazy, ny fianarana narahany, eny fa na de hoe ny mpinamana, ny environnement moral zany, M-A-O-R-A-L-E, intellectuel, environnement intellectuel, euh, Na entourage inte entourage fotsiny zao zany hoe mba misy zavatra zany mitondra anao miakatra fa tsy misarika anao midina. Ary ny olombelona arakarak'izay faritra tsy exhaustive zay zavatra noteneniko zay fa mbola mety misy mihoatra an'izay an. Arakaraky ny zavatra hoe ny nitezaina azy, tsy ny lalana vitany teo amin'ny fiaraha-monina tamin'ny araky ny hoe fikatsahana ny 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 anglisy moa zany dia ny knowing doing doing azafady tompoko knowing doing na ny hoe ny savoir savoir faire Na tsorina fotsiny hoe ny expérience rehefa tsy te hiresaka tsika zany satria mba ohatran'ny miverina foana le hoe parcours académique satria za efa miteny eto zany tsy indray mandeha ny indroa hoe à partir d'un certain niveau ny être intellectuel bardé de diplôme ne suffit plus e. Dikan'izany zany tsy critère tena hoe Je ne dirais pas hoe critère indispensable aloha, marina izay ny parcours académique na ny background na ny lalam-pianarana vitanao raha ohatra hoe hitondra firenena izany misy minimum kanefa misy ihany ny exception azo citer-na tao anatin'ny tantaran'izao tontolo izao hoe ty tsy dia lasa lavitra tamin'ny fianarana nefa zao hono ny fireneny lasa lavitra tamin'ny andro nitantanany. Afaka mi-citer olona dimy, enina amin'izany tsika ao anatin'ny fiaraha-monina eran-tany sy ny tantaran'izao tontolo izao. Fa ny antsika aloha izany dia naningana satria ny antsika izany dia tafiditra ao anatin'ilay hoe sady tsy mahavoa no vendrana. Dia izany tonga dia aleo mazava izay hoe tsisy hésitation sady tsy mahavoa no vendrana. Ary sarotra atoro. Ny olona hoy aho arakaraky ny moule zany da zay no itenenana azy. Environnement nitezaina azy. Ny fomba nitezaina azy. Euh, ny Ny lalam-pianarana vita, ny ny entourage, ny sy ny karazany. De ny olona koa nefany misy fetrany hoe sans qu'on le sache vraiment hoe aiza ny limite-tsika tsirairay fa atsika rehetra samy mikopy ihany hoe eto ny le limite-tsika na de tsy défini ara hoe niveau inona zany na niveau inona fa ho an'ny olona fetsy sy ny olona hoe vonona nivoatra isan'andro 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 de rehefa misy zavatra tsy hay de miezaka ary tena mandany andro mihitsy mandany fotoana ahay an'iny zavatra iny. Zay zany ny atao hoe mila olona mila olona te hivoatra hi-depasser ny limite-ny. Fa io limite io zany tsapanao un moment hoe tena tsy voako zany dada an. Ohatra zany ohatra hoe indraindray zao hitako zao i i Antelme zany niteny hoe ingahy Antelme Andriamparany hoe Za ozy izy tsy miresaka amin'io fa ny zavatra haiko nga hain'io. Marina zay. Tena marina zay satria samy manana ny lalana nandanany le olona anakiroa. Ny ray mety formé tany amin'ny ingénierie agricole na resaka admi resaka ino ty izy teo Misy filière tahaka ny nataon'i Rafetison Rakotondrindrina e! Sady lasa banquier izy no spécialiste amina resaka mivoaka tao amin'ny agro izy zany raha ny tena marina fa misy fiantsoana azy zay. Fa tsy voatery hoe voafetra amin'ny resaka agro na agriculture na secteur agricole ny zavatra hain'ireo olona ireo. Ohatra fotsiny zao na raha ingahy Antelme zao de lasa anisan'ny informaticien hoe mahay izy an, ary tena hoe manana ny maha izy azy raha raha zay no tenenina. Kanefany eo amizay zany no mipetraka le hoe iza ny niveau ambony sy ny anona, iny samy mahalala an'iny le olona, anjaran-drareo ny resaka an'izany no mifandrefy any Fa za manao analyse ny sociologique an'izy sy psychologique an'izy hoe ny olona rehetra rehetra tsy maintsy manana ny limite-ny. Ary eo zany hoe tahaka anah zao de za zao de tsy mahay ary zay zao mi-beauté anah amizao fotoana zao hoe data scientist. Any zao any amindry antenne zany lalaoviny fotsiny zany data scientist zany. Zany zao ny beauté anazy zany tena hoe tena à chaque fois que je tombe sur des dossiers fa inona foana ary ty data scientiste ty de avy eo data data scientiste de mi-évoluer de tonga io zany c'est pas pour faire hoe hoe tedavana asa na anaovana karama fa mondon'izao tontolo izao ao anatin'ny fivoarana dia tsara ihany mba hoe voafolaky ny tena le izy satria ohatran'ny hoe mandreraka be zany rehefa misy resaka de tsy kopy ianao e eo an mandreraka be le rehefa misy resaka hoe ohatran'izay zany de tsy kopy ianao ary aloha mihitsy le tsy kopy de tonga de manaiky hoe vendrana Toy izay le hoe vendrana de mody manaiky hoe kaopy. Ito amin'le catégorie faharoa ity ny angaha Andry Rajoelina. Tao anatin'ny fomba nitaizana an'i Andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy nisy fotoana hoe nijanona ela be na nipetraka ela be ivelan'i Madagasikara izy ka Mety nahitany tsara hoe ohatr'izao exactement zany autoroute zany. Ray aloha zay. Tsy mbo de hoe hoe iny Andriamatoa Andry Rajoelina zany nipetraka roa taona, telo taona, efa-taona taty hoe tany ivelan'i Madagasikara zany e. Na tetsy La Réunion fotsiny ara, na tetsy amin'ny île Maurice ara. Tsy tao anatin'ny Nitezaina, za tsy niteny hoe moyen, fa tsy tao anatin'ny tezaina an'i Andry Rajoelina zany. Teo Antsirabe i Andry Rajoelina. De mety hiteny nareo hoe fanambanimbaniana kosa zany ataon'lah zany. Non! Afaka mivoatra hoa araka ny le teneniko teo hoe rehefa tsy hay de mivoatra. Takanao hoa zao tsy haiko le data scientist de ndeha hianatra an'io aho, hianarako io ary tsy amelako io raha tsy haiko. De alohan'ny hilingilingiako amin'izany atao hoe autoroute zany, tsy maintsy hianarako io ary tsy amelako io raha tsy haiko. Za zao ny formation tsy mba nisy tsy nandeha hitarika chantier zany. Ho patron ana entreprise matanjaka tany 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 Madagascar mba nisy hoe référencé amina groupe pétrolier zany. Tsy n'importe quelle entreprise zany. Entreprise de ino izy teo de travaux génie civil zany. Mafy be ny critère amizany. Nefany Tsy maintsy voatery ny sady nikaroka ianao no mianatra ianao isan'andro isan'andro hoe na composition ana béton io fotsiny ary misy karazany firy io. Hay zao manao ny alignement zao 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 ty alohan'ny hidinana any amin'ny chantier tsy maintsy mahay ianao no le ingénieur anao. Donc tsy maintsy vao maîtriser-nao le technique. Ty zavatra amboarina tsy hoe tsy hoe trano dix mètres carrés na cent mètres carrés. Fa efa mahatratra hatrany amin'ny 6000 mètres carrés matetika. Amin'ny espace mahatratra hatrany amin'ny 6 hectares. Tsy moramora zany. Zany hoe le, le fiainana zany mianatra foana ianao isan'andro an'andro. Ka raha ao anatin'le lasitra nitezaina an'le ry satria hitako tsy tafiditra amin'izany. Tsy ao anatin'izay lery. Teo Besarety izay no niara-nipetraka. Ny zavatra hitanay dia rehefa tonga ny orana dia feno rano Besarety. Ary io tsisy na résoudre an'io fitondram-panjakana eny fa na lery ary hatramin'izao. Ary mody tsy hita izany Besarety izany. Izy angaha mandalo eny Besarety intsony? Tsy fantatry tsy fantatry Andry Rajoelina zany zany atao hoe autoroute zany. De mijery tsika zany le hoe ore olona tena fafambaraka anie reny e. On est la risée de tout le monde. Satria mba nijereko zany le ianareo ne raha ohatra hoe makany Namibie e. Makany Namibie fotsiny nareo. Tena za miteny anareo fa tsy hita nonoa ny infrastructure any Namibie zany. Tsy henohenonareo zany firenena zany fa anisan'ny firenena tena hoe manana zany ao Afrika. Tena imezan'ny olona fotsiny tsika hoe reny ve no antsoina hoe highway na autoroute satria any Namibie miteny anglisy. Tsy tonga amin'ilay fiteneniko hoe tena lery zany rapilay fotsiny tout est dans la gueule mais rien dans l'esprit, rien dans la pratique. Que de la gueule hoy zay tamin'izany tamin'izany andro. Ary mbola fampiasa zany hatramin'izao. Imezan'ny olona fotsiny hoe zao hono ny autoroute amin-drahalahy. Dia enao no afa-baraka, enao malagasy no afa-baraka tompoko amin'ireny zavatra miseho ireny. Tsy i Andry Rajoelina no afa-baraka fa isika, isika mianakavy. Jerena manodidina eo toa misy mba général taloha ihany. Miparady be amin'ity akanjo mena, jaky mena sy ny tsaitsaito cowboy inona. Le mec il s'est fait entourer par des nuls. Ben voilà le résultat. Zay le teneko hoe le entourage, le environnement, mba misy olona afaka miteny hoe non président, tsy io no atao hoe autoroute e. Hitan'i Rasoa Maromakatay izany autoroute izany, izy tary ambanivohitra tary ny lehibe. Hitako tsara efa nanana sipa izy vao iny izy vao nitondra patrol. Niasa taty amintsika ireny tamin'izany andro. Tsy fantany izany. Inona moa ny azon'le minisitry ny travaux publics azo ataoko? Efa io ny tao, io ny tapak'endralahy tao. Iza zany nihinana ny saosy tao e? Tsy mino aho hoe ny drafitra voalohany nataon'i Ange Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, je regarde l'aéroport de de d'Ivato, bien fait, exceptionnellement bien fait, bien fait, ny qualité an'ny travaux-ny inona sy ny karazany. Au moins misy hitan'ny taranaka faramandimby. Fa ity Dia ny tena reo menatra. Tena menatra mihitsy ianao zany e. Ary ny tena grave nefa dia zao. Ny tena grave dia zao. Lery zany efa ignare ohatran'izay an. Inculte an. Ny tena moa zany eo anatin'le milieu de mba maheno ihany rehefa le miresaka, de maheno an-dralahy rehefa miresaka de zao fitenin-dralahy matetika, tsy hain'ny gasy zany e, tsy hain'ny gasy zany fa io atao e, mety io e, rehefa mahita an'io ny gasy de efa milamina izy, izany ary mahita lalana ko. Zay ny frappe-ndralahy reo. Io atao président tsy hain'ny gasy zany fa rehefa mahita an'io de ny com no ataontsika be dia be manampy an'io. Mba imaginez anie ny différence an'izany ny investissement ny coût ny coût an'izany atao hoe Ny coût an'izany atao hoe route départementale, satria route départementale io, tsy nationale akory fa départementale. Ny coût an'izany atao hoe route départementale par rapport amin'izany atao hoe autoroute, proprement autoroute. Différence amin'izany par kilomètre. Dikan'izany, ny facture atao autoroute, ny zavatra nafarana zany autoroute, ny zavatra tonga route départementale. Aza adino fa efa nisy déblocage na 80 milliards ariary tamin'io autoroute io. Huit kilomètre zany 80 milliards ariary. Zany hoe ny kilomètre iray zany dix milliards ariary. De ataovy ny calcul ho anareo zay mpanao lalana fa hitanareo fa mibotsina raha ohatra tena autoroute de zao ny kohany. Raha départemental zao ny kohany. Tsy mitovy manko ny fréquence ny tomobile na ny isan'ny tomobile sy ny vitesse ny tomobile mandeha eo ambonin'ny autoroute sy ny isan'ny tomobile sy ny vitesse ny tomobile mandeha eo amin'ny route départementale. Amin'ny autoroute misy tomobile mandeha tonga hatrany amin'ny 180. Tsy voaferanao izy amin'izany. Ny lalanao koa tsinona tsisy radar rahateo. 200 kilomètre heure. Ary tsy ray na roa. En fait zany ny tena marina dia zao. Raha antsoina hoe autoroute io an, dia tonga dia izy efatra iny, le miara-milahatra iny, voie anankiray. Dia efa nefany voie de dégagement. Tadidiko efa nisy fotoana, rehefa mihaona dia ady hevitra politika no atao, ary mampandroso ny firenena tamin'izany. Izao ny tenin'i Serge Zafimahova. Satria Ingahy Ravalomanana zany tamin'izay hanao autoroute trois voies. Fa tamin'izany anefa saboten'i Kitson ireo e. Saboten'ireo bandy ireo zany zavatra zany, nisy zany tompoko ô. Ravalomanana allait faire une autoroute de trois voies. Tadidiko tsara izay ady hevitra ambakin'i Serge izay, dia hoy Serge hoe, Créer accident be zany, créer zao zany, créer problema be zany, zao zany. Rehefa manao aloha tonga de quatre voies, de tonga de dégagement ny anankiray. Marina zay tenin'i Serge zay. Marina zay. Fa saingy zao, raha tamin'izany andro zany ny trois voies zany, e, ary hitanareo izy izy, rehefa manao an, de tonga de mieritreritra ho ny ho avy ihany koa, de aleo tonga de atao quatre. De migodana be le izy amizay. Marina ihany koa zany, par rapport amle vision sy ny fahatongavan'ny tomobile d'occasion avy any andafy, ny fitombon'ny olona ihany koa. Marina loatra. 2006 angamba zay na 2007 ny ady hevitra tamin'izany. 18 ans après, felaka tamaina no nataon'i Andry Rajoelina ary zao tontolo izao. Tena kavitriny izany hoe autoroute. Tsy haiko périphérique angamba raha misy an'izany an, tena tsy haiko mimika moa tsy haiko raha misy manoratra mba tena mba miao tena hoe autoroute afiry, mba miao autoroute afiry hoe euh, deux voies zany. Tena ohatran'ny mbola tsy nahay. Ka zay le mahatonga an'le mbola le bandy tsy niaina tanteraka. Métro ve no tengenan'le bandy de ahita an'le autoroute izy e? Mofo gasy ve ny zavatra mahazatra hohaniny de menao Paris Brest izy tsy tonga de hivalana eo e. Zay zany le izy. Fa ny tena grave de ty hoe ho antsika malagasy de ity. De tsy hain'ny gasy zany fa io atao e. Tsy hain'ny gasy zany fa io atao. De ninoninona zany rehefa misy zavatra tian'ny lerony atao. De tsy hain'ny gasy zany fa io atao. Tsy hain'ny gasy zany fa io atao. Ny gasy rehefa misy eo ka manao anao de fa zay ny azy ny important. Ary une bonne partie, ils n'ont pas tort. Ils nous couillonnent de leur nullité. Mais en passant, ils se sucrent. Nareo va tsy mahita me mitombo me mitondra andro aman'alina ny harikaren'ny lerony e? Hoy izy le rehefa tonga teo amin'ny fitondrana, za tsy miteny hoe madio Poutine a. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana Poutine ka nanolo ny Boris Eltsine. Transition de nandeha ny élection a, de lany Poutine. De nivoriny daholo Reto oligarque nanakarena tampoka, nanakarena tampoka. Dia ataoko hoe aza maniry an'izany Fleury hody any an-tanindrazana izany fa raha Fleury no tafody any, inona ny tady kirarony laisany laisany. Novorin'i Poutine dia napetrany tamin'ny latabatra boribory, boribory le salle. Izany hoe tout le monde voit tout le monde. Poutine voit tout le monde, le reste voit Poutine, et le reste se voit entre eux. À peu près angamba rahalahy une douzaine teo na une quinzaine. De ao anatin'izany, adinoko ny anarany fa maty moa le bandy zao. Anisan'ny nanankarena indrindra amin'ny resaka hoe produit pétrolier. Izany hoe pétrolier zany le ry. Ary io bandy io, isaky ny décision raisin'i Poutine zany, de critiquer-ny lery any ambadika any. Zany hoe au lieu de milahatra miaraka amin'i Poutine izy zany créer développement sy dynamique vaovao. Le deba indray ny critiquer-ny. Iny moa zany tsy idirantsika. Fa ny important de zao. Nandeha le fivoriana, tonga amizay ny fotoana ametrahan'i Poutine fanontaniana. Tonga de le bandy le premier première fortune russe et à l'époque deuxième mondiale je crois no nataon'i Poutine hoe avy aiza moa ny origine sy ny source ny harenan'ilay io. Nataony elah mihitsy a. Taitra be le bandy tena za ve multimille daozy. Za multimille daozy izy de za ataon'i lery elah eto. Nefa ny place-n'i lery ara mety ho voavidiko amin'ny kilao. Mais Poutine n'avait pas froid aux yeux. Il a dit, taiza ary ahoana ny source nazahoan'lah an'io. Aza adino fa Poutine KGB. Matoa izy mametraka ny fanontaniana efa fantany. Un franc symbolique nazahoan'lah an'ireo activité ireo. Et tu nous viens faire chier ozy any an-tsaina any. Tu verras ozy izy ry Poutine any an-tsaina any zany nanaovany an'le fivoriana. De mipetaha, zao no lazain'i Poutine. Fantatro daholo ozy izy ny origine andreo. Ny nareo tsirairay tsirairay ireo. Soit vous contribuez au, au développement avec mes conditions et les conditions de la nation, soit on nationalise vos activités. Grave, hein? C'est terminé ozy Poutine. Vita ny fivoriana. Inona ny tiako te, inona ny tiako tenenina an'izany? À un moment et un autre ianao an, tsy maintsy misy olona anontany anao an'izay. Entre autres ny entre autres ny zanaka ao an-trano fotsiny e, na ny zanaka ao an-trano fotsiny hoe dada, comment ça se fait que tu es devenu multimilliardaire comme ça? Comment tu as fait? Là, tu peux inventer, c'est facile. Mais arrive le moment où ce sera beaucoup plus officiel. Marina ny tenin'i Roland. Hoe on peut pas être milliardaire, multimilliardaire amin'ity zavatra ity sy zavatra izao. Ary za mahalala an'izany aho, fantako izany e. Raha zany réussite professionnelle zany, 26 ans de efa nahalala an'izany. Je l'ai embrassé, je l'avais, je vivais dessus et dedans. À 25 ans mandeha, 26 ans mandeha voyage efa première classe foana. Efa milahatra miaraka amin'ireny ry Irji euh, Ocean Trade, ry entreprise Sarah Ranaivo. Gagagaga mihitsy zareo mahita anay mais après manontany hoe mais qui est qui? Moi j'ai dit vous d'abord. Vous. C'est parce que si jeune avy eo de ataonao tu. Je suis désolé, on se vous voit. On n'a jamais joué au billes ensemble, je suis désolé. Ça, ça a marqué monsieur Izy. Sambany aho izy nahita gasy ka tonga de mipetaka ohatr'izany. Tena ilainy zany ozy. Tsika gasy manko ozy izy de mody nataony an'izay. Tsika gasy manko ozy izy malemilemy ihany. Ah, ça ne marche pas avec moi. Si on est là, c'est égal à égal. De taty aoriana moa zay tena mifampitondra ohatran'ny hoe tena mpirahalahy mihitsy ary tena mifankahazo be. De ohatran'izay le izy. Fa tsy maintsy hisy ny fotoana ametrahan'ny olona fanontaniana anao hoe Andriamatoa Andry Rajoelina, mba hazavao amiko kely ahoana ny source an'ity harenanao ity. O ry olona! Tsy moramora anie zany vidina montre montre Philippe Patek zany e. Iny anaovan'i Andry Rajoelina iny e. Tsy moramora anie zany e. Tsy moramora anie zany vidina Maybach zany e. Raha mba nieritreritra an'izany tamin'izany andro dia tonga dia nihemotra, tadidiko mihitsy nisy Maybach trois portes zay 600. Classe S le izy nataony na, nataony trois portes dia nataony version Maybach. Mipetraka teo ambanin'ny teo amin'ny le Méridien Montparnasse aho mipetraka tamin'izany. Non, Porte Maillot. Mipetraka teo le tena mba milay zany dabo zany aleha zany. Fa tsy zakan'ny tsena e, tsy zakan'ny tsena e. Fa ho an-dry zalahy ohatran'ny facile, jet privé ohatran'ny facile. Normal be raha tonga avy eo le autoroute, autocroute. Autocroute no hitanao eo satria Indraindray mijery ny eran'ny eran'ny miala dia io zao hoe miala zao kopy. Matoa izy miondrika ohatran'ny hoe hitanao hoe mitsanga-menatra le ramatoa e. N'inon'inona lazainy laisany hita amin'ny sariny e. Raha hiteny hijery ny problema problemana tokantrano, problemana bandy dia ny vadiny jerena dia kopy ianao. Vadiny jerena. Ankoatran'izay ny bandy be resaka fotsiny. Rehefa any amin'le vehivavy misy an'le joie de vivre zay, zay zay le charme zay le me mitsikitsiky tsara à l'aise miaraka amin'ny retraretra tsisy retenue. Fa bien sûr avec euh, noblesse tout. Eo no ahitanao hoe misy fiadanana ity revy ity. Fa le ramatoa ve isaky ny tsary zay alaina coincé foana. Ary tsy vitan'ny coincé fa atao le analyse psychologique an'le sary. Miasa saina le olona ary ary hitanao hoe tena voadona. Any amin'ny aty friction any mihitsy. Zay ny idirantsika amin'ny lahateny manaraka hoe afaka tsy mihaino sy tsy manaraka ity émission ity anie nareo. Zao an. Ity émission ity an dia tsy natao homban'ny zatsy na izaroa. Ary tena saro-piaro an'izany mihitsy ny mpanaraka anah. Mes followers, les gens qui me suivent, ils sont vraiment jaloux. C'est normal, c'est leur propriété. Je ne suis que leur serviteur, leur porte-parole. Parce que les gens qui me suivent, ils ne sont ni satisfaits du pouvoir, des gens du pouvoir, ni satisfaits de l'opposition actuelle. Ils se sentent perdus. Oui, voilà. Donc, raha ohatra nareo tonga eto ka hieritreritra nareo fa azo safosafo. Raha ohatra nareo mamaky ny pejiko ka hieritreritra nareo ho voadokadoka, dia tsy hahita an'izay nareo. Mety hahita nareo fa rara. Rara satria nahoana? Tena une fois sur 50 activité na mouvement nareo manao mety. Ka iarahanay manaiky eto. Ao anatin'izany ara mbola mahazo critique hoe ah, ah, ah. Pas de quartier pour ces gens-là, président. Tsika hoa tsy afaka manao an'izany. On ne doit pas se verser dans, ino ty dans la haine. Rehefa mba mety dia mba dokafana kosa. Hum. Tontakely daholo reo président fa tsisy an'izany a. Hitanareo amizany sarotiny le sarotiny le olona ary ny ahy reo le followers-ko reo. Tena mandray anjara mihitsy, mandray adidy amin'le zavatra, amin'ny sary zay inhérent, inhérente n'ity fandaharana ity. Inona ary fa mivoaka ny publication any fanoroana zay an. Voatavo. Mba azo fafana kely ve io fa ohatran'ny mba tsy mety aminay. Za moa zany rehefa miresaka tsotra ohatr'izay, atao tsotra ohatran'izay ny ahy dia hoy zako hoe inona no tsy mety aminareo amin'io? Ah, ohatran'izao kosa fa agressif loatra le izy na ohatrohatran'izao, provoquer loatra le izy. Hoy zako hoe adinon'ireto olona ireto mihitsy fa ny stratégie de com eto anie soft communication. Izany hoe mi-captiver ny ao anatin'ny aty friction-nao, ny ao anaty lohanao mihitsy mba ahafahanao hiverina zéro amin'ny tokony zavatra hiverenan'ny sainao zéro. De rehefa tsotra ohatran'izay iny de mba le olona rehefa mba miangavy de fafako. Fa moaly. Za kosa aloha miala tsiny an. Tsy manoranora-poana aho. Aleo hazava zay. Ny tantaran'ireo tanora ireo haiko daholo jusqu'au jusqu'à ino ty teo point na virgule près. Haiko daholo. Ka tsy hoe ny olona vao tonga omaly na vao lehibe omaly no miteny amiko hoe aa ianao kosa misy diso zao inona inona. Tsy hiteny aho zany an. Mbola limiteko le hoe inona le article tsy zakan'ny vavonin'ireo. Fa efa fantako mihitsy hoe tsy zakan'ny vavoniny. Zao anie le izy e. Apetrako tsara. Rehefa manao makarary an'io vahoaka io nareo, de tadidio fa misy olona tena marary ary tena tsy zakany. Za zay. Tena tsy zakako mihitsy ny tena hoe badonareo menakavy. Hitsahanareo ary ambanin'ny tongotrareo ary. Ary tena tsy asianareo sira mihitsy. Fa vitanareo ny mamitaka an'io vahoaka malagasy io ampabemaso. De totovanareo amin'ny com sy ny lainga fatina lainga fatina alika ianareo menankavy. Vao misy zavatra ataonareo ka tokony ho tsapanareo hoe mamitaka nareo. Satria efa haiko le mode opératoire anareo ne. Haiko. De tadidio fa misy olona marary any zay ary tsy zakany. Ary tsy maintsy miteny izy. Miezaka nareo mampangina hoe mba fafao. Là vous êtes gentil, vous négociez comme si eh mba to ny tena anie mba olombelona ihany mba tohana hoe ah mba gentil kosa zareo zany ohatran'izany. Fa tany avy any ve nareo? Satria tsy zakanareo le zavatra soratako. De par personne interposée koa. Fa fourbe tsy samy miantso direct. Fantatro pertinemment anie hoe avy aiza le le dossier no transféré. De antsoy izy teneno izy amin'io. Fa za nga zazakely no antsoina tenenina amin'io. Sao de very lafa zazakely aho. Fantatro tsara mihitsy ny kileman'lah. Satria niara-niaina an'izany tsika. Niaraka hitantsika izany. Fantatro. Ary raha mbola ampiana aho, raha mbola miampy koa. Eh. Fa tsisy izay tsy mahalala. Fa le izy hoe avoaka le izy no makarary ny andohan'ny rangahy. De any mba hoe, any mba hoe approche. Zay mihitsy ny teneko le olona. Ça aurait été beaucoup plus facile de me demander hoe effacer. Fa le approche zany de hoe. fomba manko mamoaka échange privé. Tsy azo atao. Fa to, izy ohatran'izao hoe ah, je provoque, zany hoe mon émission est une émission provocatrice et on invente parce qu'on a des problèmes d'argent. Moi personnellement zany. Grave be hein. Ary zay no mahatonga anao zao aa tsy maintsy tantaraiko amin'ny followers ako zany. Tsy maintsy ataoko informer an'izany ny suiveur-ko sy ny olona manaraka ahako amin'ity émission ity. Dia zany ny eritreretin'io présidence io rehefa acculé izy amina zavatra anankiray hoe là il y a danger, il faut le faire taire. Ils arrivent pas à me faire taire. Ary tena mentionner-ko tsara tao anaty tao anatin'ny message hoe il me semble que je n'ai jamais demandé de l'argent à vous pour nous soutenir, pour nous aider. Il me semble hoa. Tena ao zany hein. Noir sur blanc. Sao mitetateta hoe andeha mafy efa capturé daholo. Tsy mbola nisy zany. Da nitenenanao hoe ah, il a besoin d'argent. Parce qu'il a, non, il a des problèmes euh, financiers. Qui n'a pas de problème financier Cette émission, elle, elle a vraiment des problèmes financiers. Elle en a besoin. Et c'est à cause de qui C'est à cause de vous. Mais ne venez pas me dire, ouais, c'est Fleury Rakotomalala qui a des problèmes d'argent. Vao mainka anie nareo manitsoka ny tenanareo. Si Fleury Rakotomalala a, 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 a des problèmes d'argent, ça veut dire que fa hita ny firenena anie zany e. Rehefa olona ohatran'ny Fleury manana problemana vola, iza ny tsy hanana problemana vola zany ao Madagasikara? Hitanareo amizany le le appro le approche mitapitapitsona. Tsy mba misaina, tsy mba mandinika akory hoe tena sahako ve ny hiteny an'ity olona ity ohatran'izany. Fa tay entin-drika fotsiny zany. Je suis désolé hein. Eto amin'ny fahaterena avy any de kevokevoka. Tsara ho fantatrareo zany fa manaraka antsika akaiky na ny pub na ny émission ny adva ny fahavalony tony fandaharany tony Ary tiako ary tena nety tamiko mihitsy ny zavatra nosoratany izay satria nafahako namaly hoe totra mbola to amin'ny teny frantsay izy an totra mbola to tsy nangataka vola taminareo zany Fleury Rakotomalala zany an ohatran'ny mbola tsy nangataka vola taminareo zany émission zany an c'était vraiment une occasion en or Pour que demain je puisse montrer à mes suiveurs hoe eh, on fait pas partie des achetés hein, encore moins des vendus hein. Certainement, il y a des gens même au sein de ce pouvoir qui aident cette émission parce qu'ils ne sont pas d'accord par rapport à la manière dont le pays est managé, sinon dirigé. Misy zany. Ary le olona eo sasatry ny matahotra hoe sao de mba avoakanao ary zay de indray andro any ny liste. Jamais. Jamais, jamais je mettrai les gens en péril. C'est pas mon style. Oui, mon Ma fille me demande de me calmer, je, je ne suis pas énervé, mais matahotra sao de tsy henonareo any ananona any satria misy olona ve Misy olona manko indraindray miteny hoe ah tsy de heno tsara. Donc voilà, zay ny zavatra mitranga zany, mitohy ny ny tsy za tsy miteny hoe tolona na combat fa arao ny fandaharantsika, fantatrareo zany ny taimbavan'ny en face hoe. De manana problème financier tsika, ny émission aloha de manana problème financier a, tsy afenina zany satria de henjana ny frais d'avocat ary tsy kilalaon-jaza. Nefa antsika mbola manana zavatra en vue koa aoriana kely ao, ka io tsy araky ny nosoratako tamin-drareo hoe ny anarany ils ne sont pas contraints de payer, mais ce sont des gens de bonne volonté, ils payent, ils donnent, ils offrent. Aza avela ho rambirambisan'ny, za tsy hiteny hoe satana fa ny fahavalo, ny zavatra tsara ohatran'itony. Satria raha sanatria ny zavatra ohatran'itony no potika, dia mety ho sahirana ihany tsika mianakavy, be no kivy ao anatin'le raharaha sy ny karazany. Rehefa tsy salama zay ary za tena tsapako mihitsy ny havesatry ny inquiétude anareo ao amiko ary tsy tafandrimandry mihitsy aho rehefa misy zavatra mitranga. Ty misy zavatra teneniko anareo an. Dia faranantsika eo. Tamin'izaho rehefa avy nivoaka ny hopitaly natao de transplantation rénale iny le natao greffon zany. Opération lourde zany an. Mila anesthésie inona sy ny karazany. Tapa-bolana ianao any amin'ny hopitaly ary rehefa mody ianao mbola groggy. Dia rehefa nody aho dia maraina tamin'ny 11 aho no tonga tato an-trano, naterina, nampiakarina taty ambony, taty amin'ny efitrano fandriana, dia natory aho. Nareo anie efa mi-s'inquiète hoe aiza ianao, any ohatran'izao. Hitako foana zany ireny sy ny karazany. Dia za va mody manao pub a, fa mi-s'inquiète nareo hoe ary nga tsisy live intsony sy ny karazany. Dia araky ny teneniko anareo moa hoe je ne voulais pas qu'on ait pitié de moi. Dia tsy niteny mihitsy hoe zao ny zavatra nitranga sy inona. Fa rehefa tonga tato an-trano aho, mbola tena groggy an. Tsangana aho mbola mandringandringa zany. Nataoko ny sasako tsara, nataoko nadio tsara mihitsy ny tarehiko iray manontolo, ohatran'ny hoe tsisy ininona. Dia nandefa hirahira aloha zany mba hisian'ny hiverenan'le tsikitsiky sy le hoe tsisy inquiétude amin'le hoe mivoaka ny hopitaly. Iny alina iny ihany aho dia nanao émission. Ary isaorako amin'ny vady aman-janako fa efa ngamba ny voafakomalina tamin'ny lahady izy iny izy no niteny hoe zay ne s'inquiète be tamin'ireny. F'enao moa mafy loha, tsy laitra tenenina, dia hitanay koa hoe rehefa vitanao le émission, ohatran'ny soulagé be zany ianao, ary hita fa miramirana. Tena zay tokoa. Rehefa misy zavatra ataon'io fitondrana io an, ka mankarary an'io vahoaka io, tena tsy afeniko anareo fa mankarary ahy. Tokony hiaraka tsika amin'izany ary aza avela irery aho satria za tsy miteny hoe tsy zakako fa raha mbola vitako foana dia ataoko. Ndao ara fa veloma tompoko mandra-peona samby ho tahian'Andriamanitra.